La 4G Patelma vous présente Ny vaovao. Ny migioka ny fahombiazana. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Pastel, ilay tsiro ny fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec SmartTop. Arao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny SmartTop. Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année. Pour tout le mois de mars, avec des milliers d'articles. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. Raha tokony hanomboka tamin'ny 10 ora maraina tsy tontosa raha tsy tamin'ny 4 ora tolakandro midinika teo amin'ny solombavambahoaka sy ny gouvernement androany noho ny savorivory nisy teo amin'ny samy solombavambahoaka. Nitoy hatrany ny fandiniana ny lalam-pifidianana izay ampandanian'ny gouvernement eny amin'ny antenimera ankehitriny. Isan'ny teboka iray manaitra amin'ny volavolan-dalàna io ihany koa ny mahakasika ny voamera misahana ny fanisana ny mpifidy eny anivon'ny fokotany. Mijanona amin'ny toerany tony ambony eo anivon'ny fitsarana an-tampony. Foana ny didim-panjakana manala azy amin'ny toerany ary nomen'ny filan-kevim-panjakana rary ny tenany. Maro ireo zava-miasina ao ambadik'ilay raharaha hosinina arfa na eo amin'ny lafin'ny politika avolentsy izany na eo amin'ny lafin'ny ara-diplomatika. Tokony hotoizana hatramin'ny faran'ny fanadidina mahakasika ity raharaha ity araka ny fanehoan-kevitry ny manam-pahaizana. Maresaka iraisam-pirenena tanora ray amin'ny roa ao andrenivohitry Maroc no tsy hanasa amin'izao fotoana izao. Anjato isan'andro no tonga mandondombo aravarana ireo ivitoerana manokana misahana ny tolotrasa. Nadidin'ireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy anaraka ny fampalala amin'ny Vankolo TV hatramin'ny farany. Anombotsika ny vaovao dia raha tokony hanomboka tamin'ny 10 ora maraina tsy totosa raha tsy tamin'ny 4 ora tolakandro ny dinika teo amin'ny solombavambahoaka sy ny gouvernement androany noho ny savorivory nisy teo amin'ny samy solombavambahoaka. Faridy Andra Arson. Niteraka savorivory teo amin'ny samy solombavambahoaka ny fanovana tampoka ny lahadinika androany atoandro teny Tsimbazaza. Raha tokony ny Prime Ministre sy ny Ministre ny Fitsarana ihany no niatrika ireo solombavambahoaka dia ny mpikambana rehetra tao amin'ny gouvernement no nanatrika izany. Tokony ho narahan'ny solombavambahoaka ny lalana anatin'ny mifehy azy ireo dia tsy nisy ny savorivory hoy Mbikery Laza mpahay lalàna. Ny zavatra misy nefa amin'izao fotoana izao zany dia hitantsika fa ny gouvernement ray manontolo no tonga nanatrika ny commission plénière fa tsy ny premier ministre lehibe ny gouvernement sy ny ministre ny fitsarana dia nasaina nivoaka koa moa ny daholobe zany fa hoe à huis clos le izy dia zay zany natonga n'ilay solombavambahoaka ny menimenina hoe io ny ordre du jour dia ny conférence des présidents no fixé an'izay mazava tsara zay procédure zay ka raha ohatra ka novaina zany le izy satria lasa ny gouvernement ray manontolo no manatrika azy dia tokony conférence des présidents ihany koa zany no ahafahana manova an'le ordre du jour. Karazana antery tsy maintsy andinihana ireo volavolan-dalàna feny fifidiana ve no nahatonga ny mpikambana ao amin'ny gouvernement nanao be midina teny Tsimbazaza androany hoy hatrany ity mpahay lalàna ity. Ohatrany hoe manao karazana forcing ve sa karazana hoe tena manosika ny amin'ny tsy maintsy andinihana aingana dia aingana an'ireny volavolan-dalàna reny hoe ny gouvernement fara ny procédure moa zany sy mipitsipitsy ny hatreto dia tsy voahaja ka engany zany satria efa hiarantsika nahita hoe nisy tsy ampy le fomba famolavolana an'le satria tsy nanontaniana ny hevitry ny daholobe
dia tokony izany mba eto mba hajaina amin'izay zany le zoan'ilay solombavam-bahoaka dia aloha izy andinika ampitoniana ary amoaka ampitoniana koa ny hevina satria mety misy fanovana zany mety hoetin'ny solombavam-bahoaka anatin'izay zavatra izay dia tokony ho hajaina le procédure sy ilay travaux parlementaire. Tamin'ny efatra ora tolakandro vao nitoy ny fivoriana teny Tsimbazaza izay nivadika ho fivoriana azo ny rehetra anatrehiny. Raha ampitso alarobia dia ireo avy amin'ny fiarahamonim-pirenena sy izany komity mpanaraka ny fifidianana izany indray no ifampidinika amin'ny solombavam-bahoaka raha tsy misy indray ny fiovan'ny lahadinika amin'ny ora farany. Ny namana Yandry Rarson no miaka reto amin'ny plateau an'Nkolo amin'ity alina ity miarabanao tonga soa eto amin'izay plateau izay nisy moa sa vorovoro teny Tsimbazaza teny ianao teny an-toerana teny afaka tantarainao amin'ny mpijery hoe inona tena zavanseho teny. Zavatra nitranga dia tonga ny tamin'ny 10 ora mbola tsy nanomboka aloha ilay atao hoe commission plénière izay tokony hoe anomboka tamin'ny 10 ora zay tamin'ny 10 ora teo vao tonga ny premier ministre ary dia nanomboka ilay fivoriana. Teo aloha dia nahazo nakasary navela nakasary ny mpanao gazety. Anisan'ny anatra amin'ny mpanao gazety dia hoe toa ny membre rehetra amin'ny gouvernement no manatrika an'ity commission plénière ity fa tsy araka ilay lahadinika izay efa notapahan'ny solombavam-bahoaka tamin'ny sabotsy 10 ny volana martsa 2024 ny amin'ilay hoe premier ministre amin'ny maha-ministre ny atany azy sy ny teknisianina miaraka aminy zany mazava sy ny ministre ny fitsarana sy ny teknisianina miaraka aminy no tokony ifampiresaka amin'ny solombavam-bahoaka handinika an'ilay hoe volavolan-dalàna ife ny fifidianana eto amintsika izay misy atelo. Efa naparamira-pamintenena mpanao gazety izay anomboka amin'izay ny fivoriana dia nasaina nivoaka ny mpanao gazety. Tsy nafantatra ny inona ny mpanao gazety tao anatin'izay satria efa nasaina nivoaka. Nisy aza mpanao gazety sasany efa lasa namonjy fodiana sy namonjy asa hafa zany. Inona ny zavatra nitranga? Nampanatsoina indray mpanao gazety ary solombavam-bahoaka ny teny mpanao gazety midira ianareo. Teo nisy solombavam-bahoaka indray koa nanakana tsy mahazo miditra ianareo. Dia teo zany no nanomboka lesa vorovoro. Tafiditra moa mpanao gazety ary dia nahita fifamalinana teo amin'ireo solombavam-bahoaka izay hoe nilaza hoe midira ianareo mpanao gazety satria lalàna miankina amin'ny fiainam-pirenena sy noavin'ny firenena ity lalàna ity ka tokony hisy ny mangarahara maninona no voalohany tsy alefa mivantana amin'ny TVM CRNM faharoa maninona mpanao gazety tsy miankina no tsy avela hiditra. Ny sasany indray amin'ny tena tsy ilaina mpanao gazety zany satria commission plénière zany hoe tsy séance plénière zany hoe tsy tokony ho hitan'ny mpanao gazety zavatra tapaka atao. Teo ny olana ary teo moa ny filoha androany zany hoe ny président tarika ny fivoriana dia ny filoha lefitra teo anivona teny miram-pirenena satria lasa alina nametahiraka any ampita ny filohan'ny antenimieram-pirenena dia izy no nitarika ny fivoriana nomeny nahazo tsiny ary izy amin'ilay hoe tsy fahaizany name ilay fivoriana tsy voafianao amin'ny fivoriana miala ianao président mihitsy ny tokony hivoaka fa tsy mpanao gazety tsy ny membre sasany amin'ny gouvernement satria nisy nangataka ihany koa hoe avereno ary ny ordre du jour tsika satria ny ordre du jour tsika dia hoe tokony hoe premier ministre amin'ny maha-ministre ny atany azy sy ministre ny fitsarana no ifampiresaka antsika ka sisan'izay asy avy-mivoaka daholo ireo mpikambana anivon'ny gouvernement ireo. Zay ny antony savorovoro. Nisy ny solombavam-bahoaka dia tena nandroka mihitsy ny mpanao gazety hatramin'ny filohan'ilay nitarika aza zany ilay filoha lefitra nitarika androany dia tsy nanaiky mihitsy hoe mivoaka mpanao gazety mivoaka mpanao gazety natsony ny miaramila ary natsony ny filoha lefitra mihitsy nampandrosoana miaramila androka ny mpanao gazety. Tsy nanaiky izany kosa nefa reto solombavam-bahoaka izay napiditra amin'ny mpanao gazety hoe lapan'ny demokrasia ity tsisy idira miaramila ary tsy kan miaramila indroa intelo mihitsy natsona ilay miaramila nihiditra miaramila sy ny polisy mpitandro filaminana zany nihiditra dia mivoaka nihiditra kely ndray dia mivoaka nihiditra dia mivoaka satria ny ato ankilana misy mandaa tsisy idira miaramila ato ary na ireo solombavam-bahoaka ataontsika hoe mpanohana amin'ny fitondrana azy dia anisany mba tezitra tamin'ny antsony filohan'ny lefitry ny anteny miaram-pirenena hoe mampantsoina miaramila izay izy moa nitarika ny fivoriana. Anisany nampalely ihany koa ty teny na solombavam-bahoaka iray ity hoe asy avy mivoaka mpanao gazety fa mahambelika enotsika ne ary raha ohatra moa zany ka tsisy suspension monsieur le président ka hijanona ihany le mpanao gazety reto dia malalaka be le toerana tokony hijanonany fa le any ao aoriana ry zany tena sembotra ny fofokely izy haika tena
misy ihany koa tao anatin'io ataontsika ho savorovoro ny solombavam-bahoaka izay tena niseho mihitsy moa hoe za vitantsika amin'ny sary eo ary rahantsika ny anarana solombavam-bahoaka amin'ny andro vazo zay ny tantara hoe za tsy matahotra mpanao gazety zany nefa tsisy mpanao gazety niadina ny teny tao tamin'izy ireo fa mpanao gazety natsony dia nanao ny asany nasaina mivoaka mpanao gazety dia nivoaka ny mpanao gazety tamin'ny voalohany fiatombohany fa rehefa nampidirina mpanao gazety no nisy ilay disadisa teo amin'ireo samy solombavam-bahoaka dia izay indray ny mpanao gazety vao hoe nampidirina ny hafarany tamin'ny ray ora tolakandro mahery tao dia tapaka ihany fa hoe ato aloha ny fivoriana dia miverina tamin'ny 3 ora ny fahefana tokony anaramaso indray tia notrindriny mpanana tanteraka noho n'iny zany noho ny resaka vola sy ny malety ary zay le aya raha tsorona zany dia misy tsy fifampatokisana ao ary anisan'ny tena nanaitra indrindra any lalaina Davida dia ny filazana ity hoenotsika ity ny premier ministre indray no mametraka fitsipidalao ao amin'ny anteny miram-pirenena enotsika ny roany anomboana nyty famelabelarana-kevitra foy dia foy tia mamela inareo raha ametraka aloha le fitsipidalao izay hitondrana nyty resadresaka atao androany tolakandro itya zay no ambarira amintsika hoe aiza zany la hoe fahefana ny toerana ny asiny fahefana mpanao lalàna zay tokony anaramaso ny fahefana mpanatanteraka inona ary zany ny fiany ny fiany azo lazaina any lalaina Davida dia eo mihitsy la hoe fanitsakitrahana lalàna ataon'reto mpitondra SVM reto maro dia maro ary saky isan'andro ny fo ianao efa mahazatra dia mahazatra anao izy ianao fa dia mahita ino indray ny lalàna itsara tsy lazaina ny fampiantson'ny gouvernemanta ny premier ministre ireo solombavam-bahoaka any amin'ny CDL anosy matetika izay efa nitiantsika matetika izy manao an'izany izao ndray hitsakitsahana kitsirantsotra zao ilay lahadinika ohatra de jour napetraka ireo solombavam-bahoaka inona no ambadiko zany inona ny azo amehezana zany efa atombotra ilay ora farany efa akaiky ilay fifidianana ary tsy maintsy atao satria araky ny lalam-panorenana ny rehetra miandry an'io ary mivoaka malagasy dia miandry an'io dia miezaka mitady zay fomba anaovana katsikatso politika ny ao anatin'ity volavolan-dalàna ifen'ny lalam-pifidianana ity ane ka mampiteniny mole firy ny zavatra mifanipaka ao firy ny zavatra tsy manaja ny fahafahana firy ny zavatra voasoratra ao amin'ireo rejateny ireo tsy manaja ny demokrasia fa teanao fifidianana botolo ary tiana olanina botolo itoy ny lalàna mifeny serasera ity lalàna ifeny fifidianana nefa izay hany vahaolana tokana ahafahan'ny voaka malagasy manala ireo mpitondra efa voapirovo zao tao anatin'ny 5 taona latsaka kely fa tsy mahomby jerevo ny mahazo ny firenena amin'izao fotoana zao ankasitrany eo nanamana iandra asona meandreo fanazavandreo makasitraka ny anoisantsika ny vaovao kosa indray dia mitohy hatrany fandiniana ny lalam-pifidianana izay ampandany ny gouvernemanta eny amin'ny antenimera ankehitriny isan'ny teboka iray manaitra amin'io volavolan-dalàna io ihany koa ny mahakasika ny voamera misahana ny fanisana ny mpifidy eny anivon'ny fokotany fanidiny Rabeata teboka iray hafa mbola ao amin'ny volavolan-dalàna momba ny fepetrankapobeny amin'ny fikarakarana fifidianana sy fitsapakevim-bahoaka no isan'ny mampiaya ny mpanara-baovao indray araka ny andiny fa 14 andalana faharoa amin'ny volavolan-dalàna io ny tompon'andraikitra voalohany ny anivon'ny fokotany izany hoe ny tsy fokotany sy solotena 2 hatramin'ny 4 avy amin'ny fokotany araka ny famerana ataon'ny seni no mandrafitra ny voamera ifotony misana ny fanisana ny mpifidy eo ambany fiahiny ratsa mangaika ny seni eo anivon'ny kominy ireo voamera ireo ny mampametra ampanontaniana amin'ny ity andin-dalàna ity anefa dia ny faneren'ny gouvernemanta ny sefokotany hiditra amin'ny voamera io aratoka hatramin'izay avy amin'ny fokon'olona no mamatra ireo solotena azy ireo eo anivon'ny voamera mikasika ny fifidianana ny sefokotany anefa izay fantatra fa mbola eo ambany fiahin'ny distrika ny toerany sefokotany ihany koa izay efa nabeady hevitra maro teto amin'ny firenena no nirafitra mifehy azy
Mampia ny filazana fa maleo tena marina ndrafitra tsangana tahaka izao izay ahitana ny ratsamangaka ny distrika. Hosarotra amin'io rafitra io ny anday izay baiko azony avy amin'ny lehibe iny. Amin'ny distrika ny fokotany no mitodika mikasika ny fanapahan-kevitra mifandray amin'ny fampandehanandray fokotany ary izay no miteraka ny aya lehibe amin'ity fananganana rafitra ity. Fomba fiasa tahaka izao izay efa nitondran'ny fiarahamonim-pirenena samihafa fanakianana mikasika ny fikarakarana fifidianana. Hatraizany fepetra ho azon'ireo mpikambana hafa ao amin'io rafitra io mitsipaka ny tsindry ataon'ilay sefokotany raha misy izany. Hatraiza ihany koa ny fahefanana nan'ilay sefokotany hitsipaka ny tsindry sy ny fanerena ataon'ny lehiben'ny distrika na ny eo anivon'ny ministerany aditany amin'izy ireo raha misy izany. Hosa hitsipaka izay fanovana na fanerena teren'ny distrika atao amin'ny lisitry ny mpifidy ve ireo mpikambana ao anatin'io rafitra io raha misy ny fandrahonana samihafa. Mazava eto fa fomba iray entina na rahamaso sy fehezana akaiky ny fokotany tsirairay mandritra ny fifidianana ihany koa ny fonosiny ity andinin-dalàna amin'ny volavolan-dalam-pifidianana iray ity. Ankoatran'ireo teboka maro mampanay ao anatin'ilay volavolan-dalàna momba ny fifidianana mbola mitanany sain'ny mpanara-baovao maro ny fikirizan'ny fanjakana ifen'ny fandaminana anatin'ny aina aman-jery samihafa. Fanediny Lili Rabeatatra. Manomboka amin'ny 110 ao amin'ny volavolan-dalàna ankapobeny mikasika ny fifidianana sy ny fitsapan-kevim-bahoaka no mampiaya amin'ny famera ny fanjakana famelabelarana ataon'ny kandidat tsirairay amin'ny hainao aman-jerim-panjakana sy hainao aman-jery tsy miankina. Ao amin'ny 111 voalaza fa tokony hitovy ny fotoana fandraisam-pitenena ny kandidat tsirairay amin'ny hainao aman-jery na fahitalavitra na onjam-peo na ho an'ny kandidat na ho an'ny mpanohana azy. Afaka mandray fepetra ny anivon'ny manam-pahefana sy manasazy amin'ny tsy fanarahana izany ny Autorité nationale de régulation de la communication médiatisée raha ny voasoratra. Nandritra ny efa taona nitondran'ny mpitondra ankehitriny anefa tsy hita ny fitakiana ny fampiarana io fitovian-jo amin'ny fampiasana ny hainao aman-jerim-panjakana io. Nandritra izay fotoana izay no nitaky ny rehetra indrindra ny avy amin'ny mpanohitra ny fitondrana ny anokafana ny hainao aman-jerim-panjakana ho an'izy ireo ahafahana mitondra ny heviny. Tsy hita izany hatreto. Ankehitriny noho ny fotoam-pifidianana voalaza fa misokatra ary tsy maintsy ampitoviana ny fotoam-pandraisam-pitenena ny kandidat rehetra amin'ireo hainao aman-jery. Inona ny sakana tsy nanaovana tahaka izany hatramin'izay? Ny 112 amin'io lalàna io ihany milaza fa tokony hisitraka maimaimpoana ny fahafahana miditra amin'ny hainao aman-jerim-panjakana ny kandidat mandritra ny fotoam-panelezan-kevitra ary ny ANRCM no manara-maso izany. Mampametra-panontaniana hatrany ny hoe inona ny antony tsy nampiarana ny famerana tahaka izao nandritra ny fotoana nisy ny lalàna momba ny serasera, nandritra ny efa taona no nomena tombon-dany sy ny andaniana ny eo anivon'ny fitondrana amin'ny fanjakana tokana amin'ny hainao aman-jerim-panjakana. Ho feheziny indray ve araka izany ny hainao aman-jerim-panjakana aorian'ny fanatanterahana ny fifidianana. Afam-baovao hafa kosa indray dia mijanona amin'ny toerana notiny ambony eo anivon'ny fitsarana an-tampony foana ny didim-panjakana manala azy amin'ny toerana ary nomeny ny filan-kevim-panjakana rary ny tenany fandeha Fezo Rafaly. Nofoanana ary noheverina ho toy ny tsy nisy ny didim-panjakana avy amin'ny mpanatanteraka manala ny tony ambony eo anivon'ny fitsarana an-tampony amin'ny toerany. Taoriany fanapahan-kevitry ny filan-kevim-panjakana mijanona amin'ny toerany ihany ity tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny fitsarana tampony ity. Antoky ny fisian'ny firenena tan-dalàna ny tahaka izany. Samy manana ny fomba famakian'ny lalàna ny rehetra raha ny fanazavany. Tsisy olona miady amin'ity raharaha ity. Fa andeha ataoko hoe ny fomba fijery na fomba famakiana ny lalàna mety misy tsy itovizana. Ary tsy aisiko hoe ady akory izy ity fa izy koa hoe ezaka lehibe ho fampandrosoana fanamafisina ny ajanto hoe fanjakana tan-dalàna zany. Ary fa zahay efa izay le hoe firosoana fanjakana tan-dalàna izay no resahana dia enkajy ambonahitra ny firenena manontolo, ny vahoaka malagasy, ny mpitondra fanjakana ary indrindrindrindra ny fianakaviam-ben'ny fitsarana. Satria ny fitsarana tompoko no hoe anisan'ny andro lehibe iankina izany hoe fanjakana tan-dalàna izany. Andro iankina ny fanjakana tan-dalàna ny fitsarana. Raha ny hita hatrizay, indrindra tao anatin'ny 4 taona sy tapany, misedra olana goavana ny fitsarana ka mahatonga ireo fitokonana sy fitakiana maro samihafa.
Misedra olana ihany koa ny fitsarana manoloana ny fahaleovantenany sy ny tsindry ataon'ireo mpitondra sy ireo tsy maty manota eto amintsika. Fandaminana no natao ka nahatonga ny fanafoanana ny didim-panjakana avy amin'ny fahefana mpanatanteraka. Fandaminana hatraiza nefa izany ary izavo no ahazo tombontsoa amin'izany. Ny teo anivon'ny Ministeran'ny Fitsarana sy ny UNMG no voalaza fanamotika ilay idim-baravarana ny efitrano nisy nireo taratasy mpanadinan'ireo mpifaninana amin'ny fifaninanana ompitsara teo araky ny fanambarana navoaka ny Bianco tamin'ity androany ity. Miantarandriana. Tsy taky ny vaovao mely tato anatin'ny andro maro. Ny Bianco dia tsy nahafantatra ny fikasana teo anivon'ny Ministeran'ny Fitsarana sy ny UNMG anapotika ny idim-baravarana efitrano nisy ireo taratasy mpanadinana sy ireo tatitra ny tsoratry ny fanadinana ary ireo antota taratasy maro hafa ahafahana mandoro izany. Io no fanamariana nataony teo anivon'ny Bianco androany tamin'ny alalan'ny fanambarana navoakan'izy ireo manoloana ny raharaha famaizana taratasy mpanadinana tamin'ny fifaninanana ompitsara. Voalaza eto fa ny teo anivon'ny Ministeran'ny Fitsarana sy ny UNMG no ambadiky ny famotehana ny idim-baravarana izay nahafana nandoro ireo isan'ny pirofo tamin'ny metiny sy ny kolikoly nandritra io fifaninanana io. Teboka maro no tsy mazava manoloan'izany noho ny teo anivon'ny SMM. Fantaniana maro ihany koa no mipetraka manoloan'izany ary mitaky ny famoahana ny marina amin'ity raharaha ity ny sindikan'ny mpitsara malagasy. Fa io efitrano io sy ireny zavatra mikasika ny concours reny dia misy lakle anankitelo. Izay ny École nationale de la magistrature, ny Bianco ary ny FOP no mitazona ny lakle. Ka maninona tamin'io andro io tsy natsona ireo entité anankitelo ireo fa notapahina ny gadana, izany hoe nipotsirina mihitsy ny gadana fa inona izany no tena namaiky ny andorana an'ilay pirofo araka voalazanareo teo ve satria pirofo ve izany ilay zavatra tao. Raha ho anay aloha izany dia eritreretinay hoe misy zavatra tiana fenina avy ao. Raha ny fahainoanay anazy aloha dia hoe nandalo ministra maraina dia tao anatin'iny tontolo andro iny nataony fandoroana. Afahitako anazy tsy ho tompotrano mihono mihitsy izy manoloana an'izany zavatra izany fa sûrement tsy maintsy nampahafantarina azy ny zavatra ho atao kasika an'io. Nanamafy ny Bianco tamin'ny alalan'ny fanambarana ny vokatrany fa tafiditra tamin'ireo tokony nanaovana fanadihadiana ireo antota taratasy ireo. Ary mety hiteraka tsy fatokisan'ny vahoaka amin'ny fanadinam-panjakana sy ny fandraisana mpiasam-panjakana izao zava-misy izao. Tsy azo ekena ny tahaka izany hoy ny filohan'ny SMM androany. Tsika eto Madagasikara angamba dia gaga hoe fa maninona izao vao misy mitabataba izany fa nga vao samba ny zatra tsy manjary ohatr'izany teto amin'ity firenena ity dia hoy izy hoe tsika koa tokony mba manomboka amin'izay tsy hanaiky ny zavatra tsy mety. Tokony mba efa manomboka amin'izay s'indigner, se révolter manoloana ny zavatra lazaina fa tsy mety foana isan'andro scandale dia nefa dia lasa ohatrany hoe zavatra iainana andavanandro izy dia efa eritreretina izany ny zavatra kapoaka ambary isan'andro eto fa tokony tsisy anaiky io zavatra io tsy za eto amin'ny SMM ihany ny Bianco ihany ny any amin'ny FOP tsy tokony isy anaiky an'io satria raha ny concours mpanjakana rehetra eto Madagasikara izany no atao ohatrany io dia mba ahoana. Itoetra ny fanadihadiana ataon'ny Bianco raha tsy ahivina araka ny andinin-dalàna mahavoasazy roa ka hatramin'ny 5 taona hatramin'maizina ny fikitiana na fanapotehana pirofo. Fotoana ny dokavarotra isika izao anatin'ny tapany faharoa amin'ny vaovao ny jerentsika fanao fitokonana ny mpandrarano ny fonja rehetra manerana ny Madagasikara ny 7 martsa ho avy izao. Eo ihany koa fa mbola mitohy ny fitarainana ataon'ny mpanjifa ny orinasa Jirama. Rehefa avy eo ary. Maman est là. Maman! Fermez les yeux. J'ai une surprise. Waouh, trop fort la vitesse catchée. Yes! La power
Powerbox by Telma, c'est extra pour toute la famille. La Powerbox by Telma, c'est l'internet 4G immédiat pour les fans de vitesse, avec 20 gigaoctets sans engagement, à seulement 149 milliards. Rendez-vous en Telma Shop. La 4G by Telma, plus de 60 villes couvertes à Madagascar. Telma, numéro 1 de l'internet à Madagascar. Ny olona mahomby eo amin'ny fiainana dia ireo izay tia milavolefina manoloana ny ady. Olona mahay mitrandraka ny fahombiazana eo amin'izay sehatra misy azy. Tsy miaohatra, tsy misalasala, fa mandray an-tanana no aviny. Tsy ambaratelon'ireo karazan'olon'ireo ny migioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Efa azonao jifaina amin'ny endriny 10 centiliters. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart Up. Renforcez votre visibilité lors des foires et salons. Lors de vos ventes privées, valorisez vos produits. Communiquez vos soldes et promotions dans Super Promo. Tout cela à travers nos réseaux d'écran situés dans des endroits très fréquentés. Contactez-nous au numéro 032 48 113 76 ou par email pub@fiti-akpvision.mg. Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année. Pour tout le mois de mars, avec des milliers d'articles au rayon. Luminaires, salle de bain, peinture, électricité, plomberie et divers articles de quincaillerie. Des remises conséquentes vous attendent à la caisse. Et ce n'est pas tout! Un polo offert pour un achat supérieur à 600 000 ariards. Alors, qu'attendez-vous? Batimax, la qualité au meilleur prix. Rose Lourbaï, âgée de 17 ans, a été... Ripianatry, Tansa, Panjara, Panawasatanan, Piasa Miornas, Olo-pireneny, Ianjadiny tsy fandriam-pahalemana mahery vaika isika. Dao ariarientana pilaminana, ialaka misy 10 martsa ho avy zao, amin'ny 12 ora ka hatramin'ny 12 ora sy 10 ary amin'ny mpiakapeo, ampanenony klaksona, ny anjombon'orinasy, ny laklosy mpiangonana, ny kiririoka sy ny sarilany, mba ho mariky ny fiombonantsika. Aoka izay ny herisetra, aoka izay ny fakanakerana, malagasy miray iny ho fanoherana ny tsy fandriam-pahalemana. Veneto amin'ny fampalalam-baovao isika. Maro ireo zava-miafina ao ambadika ilay raharaha hosinina arfa na eo amin'ny lafin'ny politika avolenta izany na eo amin'ny ara diplomatika tokony hotohizana hatramin'ny farany fanadidina mahakasika ity raharaha ity araka ny faneho-kevitry ny manam-pahaizana fa ny mioramanitra. Mbola maro ny zavatra miafina ao ambadiky ny raharaha hosinina arfa raha ny fanehoan-kevitry ny manam-pahaizana momba ny politika iray nanaovana fanadihadina. Tafakatra eo amin'ny sehatry ny politika avolenta ity raharaha ity amin'izao fotoana. Saingy mbola maro ihany koa ny marina tokony ho fantatry ny vahoaka malagasy, izany hoe tokony ampiarina amin'ireo tompon'antoka rehetra amin'ity raharaha ity ny lalàna manan-kery. Misy ihany koa ny fanitsina tokony atao eny anivon'ireny rafitra ra-panjakana ireny raha ny fanazavana. Be dia be ny olona ohatra ny voaroroy ao anatin'le fatafavoahan'le olona eo dia hita izany fa ao anatin'ny atao hoe fitantanana politika Madagasikara misy zavatra be dia be tokony ahitsy satria tsy fantatra izany ny ataon'ny olona tsirairay avy manendry tompon'andraikitra ohatra izany ny mpanao politika izay voafidy dia tsy fantatra n'izay zavatra ataon'ny olona eo ary matetika izany ohatra ny lasa fitadiavana tombontsoa zany ny matetika ny atongavana amin'ny toerana anankiray fa tsisy dia tena lasa an'ilay hoe fitiavan-tanindrazana fitsinjovana le vahoaka malagasy. Ankilany, izy fiatraikany eo amin'ny fifandraisan'ny firenena malagasy sy frantsay ity raharaha ity raha ny fanehoan-kevitry Hugues Razanson hatrany. Le izy araka ny lazaiko teo hoe misy zava-miafina amin'ilay atao hoe haute politique
raha ohatra zany ny hoe tena mahakasika ny le mpitondra anakirorotota zany ny fanjakana frantsay sy fanjakana malagasy be dehibe ihany no zavatra saropatarina ao anatin'izay ary mety mino fa be dehibe ny zavatra tsy vety fa raha le fisehoany zany dia tsy maintsy misy sazy io ary tsy maintsy misy fifanarahana ao anatin'le firenena anakiroa ahafahana mampiatra an'izay sazy zay na any frantsa izy mamety any saziny na eto Madagasikara fa tsy maintsy tsy vitavita amin'izao fotsiny ilay izy. Ny 17 volana aprily izao no ivoaka ny didim-pitsarana mikasika ity raharaha Osininarfa ity raha tsy misy ny fiovana. Io ampiandrasana izany ny mpanara-baovao. Ankoatran'ny fitoriana sy ny fanenjehana azy amin'ny fitsarana malagasy, nisy ihany koa ny fitoriana napetraky Osininarfa any amin'ny fitsarana frantsay. Fitoriana izay mahakasika ny ministra ny fitsarana, mpanolo-tsaina manokan'ny filohan'ny repoblika sy olona vitsivitsy. Andrasana ny toy n'ity raharaha ity. Anao fitokonana fanairana ny mpandrarany fonja rehetra manerana ny Madagasikara ny 17 Martsa izao mandra-pamalin'ny fanjakana ny fitakian'izy ireo. Tokony fitsarana mitovy ihany koa no atao amin'ireo olona voakasika amin'ny raharaha Osininarfa ho ny filohan'ny syndikan'ny mpandrarany fonja. Mikael Ramarola. Taorin'ny fivoriam-be nataon'ny syndikan'ny mpandrarany fonja androany 13 Martsa manome fepitaona hatramin'ny alatsinainy izao izy ireo amalin'ny fanjakana ireo fitakiana maro nataon'izy ireo izay tsy mbola nahitam-baliny tato anatin'ny fotoana maharitra. Mibahan-toerana amin'ireo fitakiana ireo ny tambo-karama isan-karazany toy ny indemnité de risque, ny indemnité de logement ary ny fitakiana efa tsy mbola voavaly. Eo ihany koa ny fangatahana ireo ny hanavoazana ny fonja vaovao. Raha toa ka tsy mbola misy valiny ireo, mety hisy ny firosoana amin'ny fitokonana hanomboka ny alatsinainy 17 volana Martsa izao. Nanapaka ny Assemblée Générale fa mandrapatonga ny alatsinainy dia misy ny hetsika fanairana izay atao mpanarary fotra mahakasika ny fitakiana ireo. Fitakiana anakiroa zany no tadiavina. Voalohany indrindra mikasika ny hoe indemnité izay fitakiana efa taona maro izay ary ny faharoa dia ny fangatahana traitement égalitaire na fitondràna mitovy lenta amin'ny mpiasan'ny ministera amin'ny fitsarana manontolo na mpandrarany fonja sy na greffe satria amin'izao no matavy izay fa ny mpandrarany fonja dia trasan'izay fitondràna tsy. Ankilany tsy mazava ny resaka fitsarana an'ireo olona voakasika amin'ny raharaha Osininarfa. Tokony hitovy ny fitsarana ireo olona voakasika amin'izany raha ny fanazavana trany. Mampalahelo anay amin'izao dia misy lazaina fa hoe mitovy fiampangana, ny sasany afaka, ny sasany tazomina ponja. Tsy miady naoviana zay amin'ireny olona ireny, tsy miady amin'ireny zay. Fa tia hanaitra kosa izahay amin'ny maha hoe asana mpitsara zany, asana fitsarana zany, tsy tokony misy fitanana zany. Manaitra kosa izay amin'ny tompona ndraikitra fanapahan-kevitra hoe maninona no atao izany zavatra zany. Rehefa samy liberena ny olona satria mitovitovy ny antony hampangana azy dia libereo daholo fa olona tsy hitsokana ireny. Tsy hitsoka izay mpandrarany fonja zany. Isy ny fivoriam-be faharoa aorian'ny alatsinainy 17 volana Martsa ary andraisana fepetra mafimafy kokoa raha tsy misy ny famaliana ireo fitakiana ireo ho hatrany ny syndikan'ny mpandrarany fonja eto Madagasikara. Vaovao mampalahelo dia nodimandry androany tamin'ny iray ora maraina Andriamatoa Nirlanto Andriamazo, ministry ny rano, tamin'ny andro ny tetezamita, lefitra voalohany ben'ny tanàna ihany koa ny tenany tamin'ny fotoana ny tantanany Andro Rajoelina ny tanàna Antananarivo renivohitra. Efa nitana andraikitra ny mpandrindra akapobeany teo anivon'ny fiadidian'ny tetezamita ihany koa izy. Ny fanatanjahantena ny zavakanto ny politika dia samy ny asan'ny tompoklahy avokoa. Ny fianakaviben'ny Kolo TV FM dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia amin'itony ny fitaraina nataon'ny mpanjifan'ny Jirama amin'ny tolotra omeny ity orinasa ity. Tsy ny fahatapahan'ny herinaratra ihany mitaraina amin'ny alatra ataon'ity orinasa ity ihany koa ankehitriny ny mpandraraha fanadiny Lili Rabiata. Mpandraraha maro no efa mitaraina amin'ny tolotra omeny orinasa Jirama. Mpandraraha iray ohatra no nitory ny orinasa Jirama araka ny tanteriny gazety mpiseho isan'andro tamin'ity androany ity.
mitaraina amin'ny alatra ataon'ny orinasa jirama amin'ny fanjifan'izy ireo herinaratra io mpandraraha io. Nangataka ny ampianana ny tanjaky ny herinaratra ampiasaina ity mpandraraha ity ho 520 kWh raha toa ka 20 kWh nampiasainy teo aloha ampianana ny fanjifana. Tsy nisy valy ny fangatahana ary nitomboka hatrany ny fandoavana vola ambony apanga izay tsy nampiasana herinaratra akory. Ankoatra ny fitarainana nataon'ny mpandraraha lehibe tahaka izao, mitohy ihany koa ankilan'izay ny faharatsian'ny tolotra amin'ny faritra maro manerana ny nosy. Tapaka mandritra ny fotoana maharitra ny herinaratra amin'ny faritra maro tahaka ny eto Antananarivo izay tapaka maraina sy hariva, ny any Toamasina tapaka amin'ny 5 ora hariva hatramin'ny 10 ora alina, ny any Mahajanga amin'ny 9 ora hariva hatramin'ny 7 ora alina. Hatramin'ny rano ihany koa no tsy ampy ny famatsiana amin'ny faritra maro. Ho an'ny Toamasina manokana, laza ny mpamatsy herinaratra tsy miankina any an-toerana fa tsy maintsy miandry fifanarahana amin'ny jirama no ahafahana mamany olana ny fahatapahan'ny herinaratra any an-toerana. Hatreto anefa tsy hita na vahaolana ny fametrahana milina samihafa sy ny fifanarahan'ny-piara-miasa ataon'ny jirama amin'ireo orinasa vahiny mpamatsy herinaratra. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia nanao fanambarana tamin'ny alalan'ny constituteurany androany filoham-pirenena amerikanina Donald Trump fa nesoriny ny sekretera-panjakana Rex Tillerson ary nosoloany ny taleny ny CIA Mike Pompeo raha ny vaovao navoaka ny ainamanjery iraisam-pirenena ny raraha nucléaire iranienne no nahatonga izao fanesorana izao. Maresaka iraisam-pirenena izay hatrany dia tanora ray amin'ny roa ao andrenivohitry Maroc no tsy hanasa amin'izao fotoana izao. Anjatony isan'andro no mahatonga sy mandondombo-baravarana ireo ivitoerana manokana misahana ny tolotra azy fanindrina amin'izany France 24. Tafahoatra ny tahany tsy fananana asa ao Maroc ankehitriny raha ny fitarainan'ireo mponina. Raha toa ka 10 isanjato izany ny taona lasa, tafiakatra 7 isanjato ny tanora marokanina tsy hanasa ankehitriny. Anton'izany raha nambarany Pahay Toekarena ny tsy fifanarahan'ny fianarana natao amin'ny tsenan'ny asa misy any an-toerana. Misy amin'ireo tanora ireo no tsy mahay manao ninninina raha ny fanazavany'ity Pahay Toekarena iray na nivoaka tamina sekoly ambony aza. Olana eo amin'ny fampianarana ihany koa no hita any an-toerana raha ny nambarany. Manodidina ny 3 alina sy 1 hetsy isan-taona ireo tanora vao nahazo diplôma miditra amin'ny tsenan'ny asa zaka ny Toekarena marokanina. Licence, ingénieura, diplôma hafa avy amin'ny firenena ivelany, ireo no mitandahatra amin'ireo ivitoerana mampifandray ny tanora mitady asa sy ny orinasa. Ireo manana diplôma licence na mihoatra tsy mahita asa kosa tsy maintsy manaiky ny tolotra asa omeny ny ivitoerana ANAPEC ary mandray karama amin'ny farany ambany manodidina ny 500 euro na 2 hetsy ariary. Ny famoronana orinasa kosa no ampirisihan'ny tompona andraikitra marokanina manoloana ny fitangan'ny tahany tsy fananana asa any an-toerana ankehitriny. Tsy mora nefa amin'ny fanatanterahana izany raha nambadana ireo manam-pahaizana na coach d'entreprise. Alohan'ny sarana dia verina aminao rehefa vao nisongadina tamin'ity alina ity. Raha tokony anomboka tamin'ny 10 ora maraina tsy totosa raha tsy tamin'ny 4 ora tolakandro nidinika teo amin'ny solombavamboaka sy ny gouvernement androany noho ny savorivory nisy teo amin'ireo samy solombavambahoaka. Mijanona amin'ny toerany tony ambony eo anivon'ny fitsarana an-tampony foana ny dity mpanjakana manala azy amin'ny toerany. Ary farany moa dia maro ireo zava-miafina ao ambadika ilay raharaha hosinina arfa na eo amin'ny lafin'ny politika avolenta izany na eo amin'ny ara diplomatika tokony tohizana hatramin'ny farany fanadidina mahakasika ity raharaha ity. Izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity ankasitrahana ianao nanaraka izany soavimandry dia aveloma mifoda ao tompoko. Ça y est!
Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année. Pour tout le mois de mars, avec des milliers Batimax, la qualité au meilleur prix. Castel, il est tirun faumbiazan. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavo.